Like baby. Ah. Masiso. Yeah. Ao, miara mitodika ary. Ao, felapelao. Yeah. You like baby? Salama tompoko, manasa anao hanaraka vaovao. Vaovao an-tsary, an-tsirankira, tsy mitanila. Salama tompoko, manasa anao hanaraka vaovao. Vaovao an-tsary, an-tsirankira, tsy mitanila. Yepa. Salama ry namana, ny malala fomba sy ny malala tanana, ny malala tiana sy ny saro-tiavina, am-bava mody tsy tia fa ao am-po te hihavana. Zany tokoa ve moa izy ity? Tsika reto marina ve te hifankatia? Amboary ny lalana afahana miara-dia ary mba tokotany madio no ampiadiana karajia. Tsika reto marina ve mba te hifanampy? Ahita mangirana ohatry ny vilanin'Ambatolampy. Mila ialana dieny zao aloha ny fahazaran-dratsy. Io fitiavan-tenantsika io mba entina amin'ity ny hafa. Tsika reto marina ve mba te hifanavotra? Ze efa lasa aloha ve mba hiandry ny mbola lavitra? Tsy afaky ny hifampiandry lalandava kosa nefa. Mba manao dia maika koa zay mitaredretra. Mifanaraka amin'ny fomba amam-panao sy kolontsaina ve ny asam-pampandrosoana zay dradradradraina? Mila mivady tsara amin'ny fomba fisainantsika satria tsy avy eto izy io fa avy any an-dafin'ny riaka. Fa nilaozan'olo-maventy indray tsika mianakavy. Nodimandry, nandao antsika i Dada Gaby. Dada Gaby na Rakotomavo Gabriel, malazo malahelo azy le raozy mavokely. Izy no namorona ny tarika Vonona Voko, tsy tohitra tsony ny aretina rehefa nisoko tao an-tranony. Fianjerany indroa nisesy no anisan'ny tena nitarika ny fahafatesany. Niala nenina ny mpitsabon'ny HJRA tao amin'ny sampana famelomana aina izy rahateo nanana olana teo amin'ny tosi-drà 83 taona lasa tamin'ny lakamisy maraina. Ah, be ny vitany e, teto tany ivelany, faly zay nahita le vonona voky namelany, ny zavatra navelany efa diso hainao zany, fa tsy nankaiza akory fa eto an-tany ihany. Tsiririahitra hono e, mandatsa-paka, ka na dia mivadika aza mipainga amintsireo ihany. Tsiririahitra ny azy e, fa tsy mba tsiririvorona, ka tsy mba mankaiza tsy akory e, fa eto an-tany ihany. Fandrianam-piadanana ho azy, sao tsy kôpy fa ny vonona voko anie voninkazo. Fankaherezana ho an'ny fianakaviana, reo voa nafafiny mbola hitsiry. Fa resaka politika ndray, mahery nareo raha handany ny inspirakay, fa hono hoa ry zoky, f'angaha tsy niala ndray, matahotra anareo tokoa ny lalàna kay. Manjavozavo be ny any ty afera ty ravao, fa de ho azavaiko tsotsotra aminao, ianao mantsy ataon'i dada Paoly kilalao. Na Ravalo na Raiandry na Rajao. Azo raisina, hoy ny hcc, le fangataham-panesorana nataon'ny député mpanohatra. Zay 53 sisa, natavy indray zay ny 20 ambiny de tsy hita. Hita tokoa ny lalàmpanorenana fa voadika ny tsy fananganana ny haute cour de justice. Raha saziana zay mandika ny lalàna, tokony ho voasazy zany ny filoham-panjakana. Fa ny praiminisitra ndray no asain'ny hcc alana, ny mpikambana amin'ny governemanta koa ovana. Le tokony alana tsy afaka fa ahoana? Efa eny ambony lalàna no misavoana. Ny filoha ndray avy eo no nangataka fanazavana hoe ahoana hono ry hcc fa tsy azony tsara, maninona ny akamako fa tsy izaho no niala? Sa fomba fiady sy fika felana bala? Nitsangana koa ny haute cour de justice, mpitsara ny filoha io fa tsy mpitsara antsika, le tokony efa nitsangana efa-taona lasa rehefa ilaina ny lalàna hoa de hainy mampiasa. Ny haute cour de justice no hitsara ny filoha, ny mpikambana ao marina tsy efa namany avokoa, na zany aza ataoko f'efa fantatrareo tsara fa teo am-pisavana vao nataony ny devoir. Ho an'ny haute cour constitutionnelle na tsy manao devoir aza mbola mahazo moyenne, de reny koa ny ben'ny tanàna fa ny invité-ny ndeha ho tambatambazany eny Iavoloha eny. Ty nen'lah de ndao hanaraka de ty nen-dry de ndao aloha akaty de ty nen-se de ndao raha-ndeha de ty ne-tena de. Dokam-barotra tompoko de aza miala fa dokam-barotra tompoko. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. MVola to Bank, Bank to MVola. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI et BOA Madagascar. MVola, simple, immédiat, sécurisé. 60 taona. Vesinao io vesinaka e. Anao mitsangana vao io tsika. Mandava-taona mitarafalina. Soasoa fiaratsika. Soa, soa, soa. Happy birthday to you, happy birthday. Ah yeah. Happy birthday to you, happy birthday. Soa hatrany ny fiarahantsika e. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Andrasana zany le premier ministre fanarahana ny antoko maro anisany tompon'ny fanapahana, zany hoe zay antoko manana député betsaka no anendry zay premier ministre ho apetraka eo indrindrotsika zao, eo indrindrotsika zao, satria maromaro tao ny namadika palitao raha mapara no nidirany tamin'ny assemblée tao. Taty aoriana efa voavidin'ny hery vaovao ny HVM milaza fa izy ny maro anisa raha am'izao fotoana zao aloha, de zay ny zava-misy. Ny mapara milaza fa izy ny maro anisany, mpamadika palitao ny azodinatsika. Mbo nantenaina mahany olana ny eny ny HCC, indrisy fa vao maika mampisakoroka be so fa nanina verezina mihitsy reto azy ho atsona ty ny farany ry zareo anazava zao koa. Ny zavatra mba mahagagany nareo miady reo rehefa tsy hitany télé, de mifanao câlin, de miaraka ame, raha tsy hoe fizarana seza organisé. Ary hitanareo ve le sarin'ny filoham-pirenena le nidina tohatra nandray ny tanan'ny eny ndry mifankatiava fa mpivahiny ny tena, ary tsy hoe mampiady ary dada fa mba miteny mandreraka izy ty fa misaotra anao miaina valaka fangamba ndeha hiantso mpanotra kely. Atao am'le ohatrinona ny ateny tsy manao finition a za fa zaza de niteny a. Ely izy zany Jessica, Jessica mpanotra, misy vaovao sa mandalondalo tsotsotra? Malahelo ary bolo fa misy mpanaratsy. Ay, le sary miparitaka tatsy amin'ny Facebook tatsy. Nisy sary zay tao amin'ny Facebook tao miaraka amin'ny hors d'œuvre be sy misy ao. Za moa ngezangeza ihany, efa hitanao aparitan'le sary aratsy nitsotro zao. Misy mitady animba ny sera so manao fikanofa kosa ny adversaire, satria hitany fa mandeha tsara ny tsena, le fanaratsiana mamaim-poana kosa tsy ekena. Le asany atahorako sao simbandreny. Aza matahotra fenao ihany ny mpanotra koriny eny mandrosoa Ivato izy raha tonao te akeny asy tanana ny anazy finia asimbava kely. Vaovao tany andafy tany Paris no nitranganyity tantara hafa kely ty, tantarany Mamadou Gassama, Spiderman tena izy ty zalahy. Nisy boy kely nenjera avy eny ambony lavarangana, tsy nilatsaka nefa izy fa mbola nahatazona. Taitro Mamadou raha nahatazana avy hatrany, de nieniany ny quatre étage avotra le boy. Tsy cinéma io fa vrai. Mamadou nefa amin'io kay olona tsisy papier, ka natsomy Macron nakany amin'ny Élysée fa omena medaly ary nationalité. Mila manao an'izany ve vao lasa français? Mila mahay mianika lavarangana be ainareo zany ny atao e, tsy mila mangataka fa mijery lavarangana so misy mitady latsaka. Fa 60 taona izy amin'ity taony ty letsy, efa zokonjokony ihany fa tsy mety retirety, marika tena tian'ny malagasy rehetra. Ainao le tiako tenenina satria ianao ko fetsy rehefa mirevy ny gasy. De hita foana izy na faly na tezitra na mandalo krizy. Ny ankizy no tsy mahazo mandray azy fa tandremo ary efa azo ny fankasitrahan'ny iraisam-pirenena. Na fety na foot na pétanque na mozika, na fety vahiny io na fetin-drazantsika, fihavanana fifampizarana ampiana masikita, fety malagasy mampifandray soa ny fiarahantsika. 9 jona, camion tour any Moramanga, 11 jona ndray any Manjakandriana, fidio dieny zao ary ny soavalinao ry manga, barbecue géant 29 juin Soadina. Ka na le mpanakendy ianao na mpilalao kanety, araho akaiky ny fisarihana retraretra, tsidiho ny pejy Facebook, ao ny tena fety, 60 taona ihany ho an'ny fampihavanana mety. Raha te hanampy anay ianao, aza atao tsiriry vorona ah. Raha te hiantso anay ianao, tsiriry ahitra ihany hoa. Le numéro 1 malagasy no safidiko voalohany ah. Yawa, fa mbola tsisy maharaka azy, efa tany am-panombohana. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka vaovao. Vava ho an'ny tsary antsirankira tsy mitanila.